Tonga izao eto amin'ny Acoustic Gasy indray a, ny hira ianarantsika izao dia hiran'i Eric Tahina, ny lohateniny Lavitra, tonalité B majeur. Hira mora ianarana izy ity a, miverimberina ilay accord ka mino fa ho tianareo ilay hira. Alors tonga dia atomboka. Ny intro dia ohatran'izao ny fandehany accord voalohany. Ok. Iny a, B add 9 ny fiatombohany dia ohatran'izao ny fitendry anazy. Ok. B, C dièse, D dièse, F dièse. Ty C dièse ty no mahatonga anazy add 9. Ok. Rehefa avy eo a, B miaraka amina basse-na D dièse. Ty zao ny B majeur ty efa hitantsika ihany ty teo fa le B ato ty fotsiny miakatra de basse-na D dièse. Tapitra iny a, B add 9 miaraka amina basse-na F dièse de ohatran'izao ny fanenony. Zay. Iny a, B majeur efa hitantsika ihany ty fa basse-na F dièse. De nahatonga anazy hoe add 9 aloha ny a satria mandalo ato. Zay. Miverina ilay izy fa somary ambonimbony fotsiny. Ok, B majeur, add 9 fa ambony fotsiny. Ok. B miaraka amina basse-na D dièse, somary miova kely fotsiny ny fitendrena azy. Taloha izao ilay izy tato fa izao ilay izy eto. Ok. Dia eto E miaraka amina basse-na F dièse, ok. G dièse, B a E, iny zao le E majeur fa basse-na basse-na F dièse, ok. Dia ohatran'izao le mélodie rehefa hamarana izy. Dia ok, manomboka amin'izay le couplet, izany hoe ohatran'izao ndry. Ok, E, E miaraka amina basse na F dièse ihany ity fa midina ilay izy, tato ilay izy dia lasa mankato. Dia manomboka amin'izay ilay hira. Lavitra anato. Hahatonga manjary kokoa. Lavitra B majeur. Tsy hita. Ok. Ireny accord ireny ho hitanao miverimberina. Lavitra B majeur dia rehefa tsy hita. D dièse mineur 7, D dièse, A, C dièse, D dièse, F dièse. Ity C dièse ity mahatonga anazy mineur 7. Afaka atao ato koa iny. Lavitra tsy hita. Ok. Na maka tonga dia makato. Dia rehefa avy eo tsy eto fa any ampita. E majeur. Ok. E, G dièse, B, E. Ok. Tsy any ampita. F dièse 7. Ok, F dièse, F dièse, A dièse, C dièse, E. Ity E ity no mahatonga anazy F 7 na asiana an'ity ok, na makata izay tianao. Dia miverina daholo indray irery ihany. Dia lavitry ny akany misy mélodique. E add 9 izy iny dia ty F dièse ty mahatonga anazy add 9 zany e. Zany ohatran'izao. Irery ihany lavitry ny hitanao ny ankany dia eto accord telo. Ok, iny e. F dièse majeur, ok, efa hitantsika ity, dia rehefa eo E miaraka amina basse-na G dièse, ok, ity izao ny E majeur ity efa hitantsika fa basse-na G dièse, dia rehefa avy eo F dièse miaraka amina basse-na A dièse, ok, F dièse efa hitantsika fa basse-na A dièse ilay izy, zay, ok. Lavitra tsy hita, tsy eto fa any ampita. Ok, dia miverina indray. Irery ihany, jereo, lavitry ny ankany. Ok. Dia miverina daholo indray, ok? Rehefa mamarana azy fotsiny aho tonga dia atao F dièse tsotra. Manga irery na atao ato. Fitia tô tsy an-tery, ok? Na ato izay tianao, F dièse. Dia mankany amin'ny refrain amin'izay. Ok, dia rehefa tonga eo amin'ny refrain, mitsatoka E majeur ianao. Tapitra zao le F dièse aty a, de E majeur, de tonga de makany amin'ny D dièse mineur 7. Any ianao izay ry tiako lavitra ahy, zay le izy zay, ok. E majeur, D dièse mineur 7 efa hitantsika ity, de rehefa avy eo ianao izay G dièse na maka izay tianao ataovy an'izao raha ohatra ka G dièse, C a D dièse, F dièse, ity F dièse ity mahatonga anazy hoe 7 de ry tiako C dièse mineur 7, tiako lavitra ahy. C dièse mineur 7, C dièse, G dièse, B aty mahatonga anazy mineur 7, ok, de rehefa avy eo E, ok, iny zao le mahatonga anazy mineur 7 iny B iny. Ry tiako lavitra ahy, F dièse 7. Afaka ataonao mélodie koa iny. Ok. Rehefa hitendry an'le G7 zany ianao tonga dia ok, afaka ataonao an'izay, dia zay vao makato. Dia rehefa makato amin'ny C dièse mineur 7 ianao dia atao mitsatoka ohatran'izay koa. Nata. Ok, zay tianao. Tsory le izy raha ohatra ka manahirana. Dia tapitra izay a. Raha manina ianao. B majeur, raha manina ianao. Dia E majeur 7, E, G dièse, B, D dièse, ity D dièse ity mahatonga anazy majeur 7. Raha manina ianao, miverena. A majeur. Miverena indray. Dia ity efa hitantsika ity a, F dièse, E miaraka amina basse-na G dièse, F dièse miaraka amina basse-na A. Ok? Dia rehefa avy eo moa miverina indray ilay izy a, rivotra mameno ireo banga toa tsy fenoko. Mitovy daholo. Dia rehefa tonga eto amin'ilay hoe irery a, dia ohatran'izao ny fanenony. Alefako ilay mélodie aloha. Ok, dia rehefa eo. Zay. B majeur aloha, dia ohatran'izao ny fanenony. Ok. Dia rehefa avy eo basse-na D dièse. Ok, zany hoe. Dia rehefa avy eo E majeur 7, dia ilay tanana droite ity aty F dièse aty alefa ato amin'ny G dièse, ok, dia ok, iny zao ilay izy iny, E majeur 7. F dièse, F dièse, C dièse, F dièse, A dièse. Ok? Dia rehefa tapitra izay mankany amin'ny couplet faharoa. Dia rehefa tonga amin'ny refrain faharoa zareo a, mitovy ihany ilay izy, ilay hoe any ianao izay ry tiako lavitra ahy. Fa rehefa mamarana an'ilay hira dia mitovitovy amin'ilay taloha iny ihany. Lavitra tsy hita, tsy eto fa any am-pita. Dia rehefa eo irery a. Efa hitantsika ity. Dia faranana B majeur. Ok, zay. Izany hoe. Ity zao ilay F dièse ity a, dia rehefa avy eo B majeur, B a, D dièse, F dièse, B. Dia izay ilay hira iray manontolo a, eny ary aloha fa dia mazotoa mitendry e.